Toizantsika ary ny fandaharana. Ka ny fandaharana fahatelo amby valopolo no horesantsika indray izany androany. Ny lohatenin'izany fandaharana izany dia hoe lahatsoratra ilaina ho fanampin'ilay fangatahana efatsim-pianarana natokana ho an'ny mpianatra ny Madagasikara na koa ireo mpianatra ao amin'ny tany andalam-pandrosoana. Misy roa ireo lahatsoratra ireo. Lahatsoratra voalohany ifandraisantsika tamin'ny fandaharana faha 1.20 tsy inona izany fa ilay lahatsoratra mampafantatra ny tenantsika sy ny fianakaviantsika. Lahatsoratra ihany koa namalintsika rehefa notaniana ny antony fitenantsika ny lalam-pifanarahana sy namalintsika ihany koa ilay fanontaniana hoe nahoana isika no mendrika azo ny vatsim-pianarana avy amin'ilay vondrona antsoina hoe Wells Mountain Initiative. Lahatsoratra izay resantsika androany indray kosa dia lahatsoratra anankiray izay miresaka lohahevitra voafantina izay zareo ihany no efa nifantina azy. Io izany tafiditra ao anatin'ilay hoe fakafaka ao dia tsika rao. Lahatsoratra voalohany dia fampahafantarana ny tenantsika. Irian'izy ireo raha isika mihitsy ny manoratra ny mombamomba antsika. Fa ity faharoa ity indray dia lahatsoratra izay andrefesany ny fahalalantsika sy ny fahaizantsika miaro hevitra ary indrindra moa ahafahantsika ihany koa manazava momba ny fomba fijerintsika izany atao hoe fampandrosoana izany. Ny lahatsoratra dia misy fantahina izay efa napetrany. Izany fantahina izany dia toy izao. Raha ohatra ka omenay, omen'izy ireo izany, ilay fikambanana antsoina hoe Wells Mountain Initiative, ianao omen'izy ireo vola $520 ianao. $520. Raha ohatra izany ka hoantsika amin'ny ariary, izany $520 izany ampitomboantsika ataontsika hoe 703 ariary dia mitotaly 502,400 ary tapitrisa ariary. 3 tapitrisa ariary eo izany no totaly 502,400 ary 3 tapitrisa ariary. Izay izany ny vola omeny. Raha omeny ianao io vola io izy dia indray avadika antsika ho FMG. Izany hoe io vola io izany raha avadika FMG dia eo amin'ny 7.20 tapitrisa ariary lanja. Raha omeny 7.20 tapitrisa ariary lanja ianao na 3 tapitrisa ariary dia izao ilay fanontaniana. Inona ny fampandrosoana izay hetsika fampandrosoana izay karakarainao anivon'ny fiarahamonina misy ianao? Inona ny hetsika fampandrosoana izay karakarainao amin'ny fiarahamonina misy ianao, amin'ny tanàna misy ianao? Faharoa, izavy no hisitraka an'izany hetsika izany amin'ny fomba ahoana? Izavy no hisitraka an'izany hetsika izany ary amin'ny fomba ahoana? Fantahina fahatelo, ahoana ny fomba andrefesanao ilay ahoana ny fomba andrefesanao ny fahombiazana ilay asa izay ataonao. Izay izany ilay fanontaniana mila variantsika. Dia ahoana indray izany no fomba amalintsika an'izany? Ahoana indray izany no fomba amalintsika an'ity fanontaniana ity? Ary io izany no mila hiomanantsika. Izay io izany no mila hiomanantsika tsara fanoratana azy. Io moa izany dia ataontsika amin'ny teny anglisy. Rafitra azo atao tsara, mandrafitra azy amin'ny teny gasy dia avy eo indray izy avaditsika amin'ny teny anglisy. Io moa izany ilay lazaiko hoe mitadiava olona na iangavian'ny olona andika azy izany ho anao amin'ny teny anglisy. Izay izany no resantsika amin'ity fandaharana androany, fandaharana androany ity dia ny fandaharana laharana fahatelo amby valopolo. Lazaiko foana moa izany ny laharana satria ezahantsika izy ity moa arak'izay tratra ny mametraka an'ilay fandaharana ao amin'ny Facebook-tsika Zarahay Mahasoa, Facebook vondrona Zarahay Mahasoa. Ao no ahitanareo ny oronam-peo izay ahafahanareo manome toridalana manampy anareo amin'ny
famaliana fanomanana n'ilay fangatana tamareo. Dia aza dino fa ny daty farany fametrahana ny fangatana io dia ny voalohan'ny volana marsa. Mbola misy fotoana satria androany isika zany zao fahafiry ny androany io fa 4 volana marsa, 4 volana avril, febroary azafady, 4 volana febroary, lasa lobe zany fomba fanisako andro zany. Ka mbola misy fotoana zany ahafahantsika manomana ny valin'ilay fandarana, mbola misy andro vitsivitsy ka dia omany dia alefasy ny fangatahana. Aza dino ilay taratasy avy amin'ilay olona izay mahafantatra anao, izay manao taratasy manokana zany, manohana ilay fangatahanao, olona mahafantatra anao, olona afaka mitera ny ezaka rehetra ataonao, fa tena ilaina koa izay mila an'io taratasy anankiroa io zany ry zareo izay manolotra an'ity vatsim-pianarana ity. Marina fa ny vatsim-pianarana dia ho an'izay rehetra mianatra any Madagasikara, izay rehetra mianatra any Madagasikara, na koa izay rehetra mianatra any amin'ny tany andalam-pandrosoana. Izay no mahazo mangataka an'ity vatsim-pianarana ity. Dahoary valintsika le fanontaniana. Valintsika le fanontaniana. Mario tsara le fanontaniana fa mazava tsara le izy. Eo le fipetra aloha dia atao 500 teny na rivoteny, zany hoe 2 pejy hatramin'ny 2 pejy. Zay ihany no alavany. Dia mario tsara le fanontaniana. Raha omena vola zany ianao ho izy $5,700, eo manodidina eo amin'ny 4 tapitrisa ariary na 17 tapitrisa kilometrantsy. Raha omena an'izay vola izay ianao, dia inonao izay ny fampandrosoana na fanatsarana tianao hita fampandrosoana fanatsarana ao amin'ny fiarahamonina, ao fokontany amin'ny tanàna izay misy anao, izay ho karakarainao. Inona izay? Dia avy eo izy avy no azo tombotsoa amin'io, ao misitraka amin'io zany, dia ahoana ny fomba anaovanao an'izany. Dia ny fahatelo farany dia ahoana ny fomba andrefesanao ny fombiazana. Ahoana zany no ahafantaranao fa naomby ianao tamin'ity ilay tetikasa fanatsarana na fampandrosoana an'ity fiarahamonina, ilay tanàna izay misy antsika ity. Be dia be ny fomba ahafahantsika miditra lalina mamaly ny fanontaniana io. Fomba fijery anankiray zany dia atolotra anareo ity mba ahafahanareo manitatra ny fahalalana, ny fanirianareo, fahalalanareo, ny fikasanareo, ahafahanareo koa zany mandrafitra valiteny mandresy lavitra. Voalohany zany aloha dia fantaro hoe inona ny olana misy ao amin'ny tanàna, ao amin'ny tanànantsika, inona ny olana misy ao amin'ny fokontany, na inona ny olana misy ao amin'ilay faritra misy anao. Satria ity aza dino le resantsika hatramin'izay tamin'ny fanomanana lahatsoratra, ity fikambanana ity dia mirona lalina amin'ny fampandrosoana, amin'ny fitaizana, fanabeazana sy fampianarana, ady atao amin'ny fantrana, mirona ihany koa amin'ny fampirisiana ny tanora hanao zavatra ho anifon'ny fiarahamonina. Mirona ihany koa amin'ny fampirisiana ny tanora hikarokaroka. Satria izay zany le fomba fijery ity fikambanana ity. Ia, raha za zany ohatra, raha izaho no hamaly an'ity fanontaniana ity, dia ny zavatra ataoko zany dia hanomboka avy hatrany zany, hanomboka ako hanadiady sy hijery ny olana misy ao amin'ny fiarahamonina izay misy ahy, ka ataoko mifandraika indrindra amin'ny olana atrehan'ny tanora, ataoko mifanaraka indrindra ihany koa amin'ny resaka fanabeazana, amin'ny fitadiavana asa, indrindra ihany koa ireo sehatra fiaikana maro samihafa izay manahirana ny tanora amin'izao fotoana izao, amin'izao fotoana izao. Raha za zany, izay zany no ataoko. Tiako ambarana izy. Manaova zany ianao fikarohana, dia izao mba hivoaka, tsy hoe izao mba hivoaka, fa rehefa ataonao ilay fikarohana dia jereo zany ilay zavatra marina an'ilay fikambanana no vahaolana, no zavatra entinao na arosonao hoe fanatsarana fiarahamonina misy anao. Ohatra, jereo ary ao amin'ny tanànantsika ao, firy amin'ny ankizy ao amin'ny tanànantsika no mandeha mianatra, firy amin'izy ireo no mianatra, na koa hoe mety mianatra daholo fa firy amin'izy ireo ohatra zany no misakafo amin'ny maraina, ohatra zany, na impiry amin'izy ireo no misakafo isan'andro mandeha mianatra. Ohatra ihany koa hitanao fa firy amin'ny mpianatra no mandeha any an-tsekoly fa firy amin'izy ireny no mahatody hatramin'ny farany. Hitantsika jerena ihany koa ao tanàna, firy amin'ny ankizy mpianatra mandeha mianatra, ataoko mifantoka amin'ny fianarana foana zany zao le izy, satria zay zany sehatra mahafinaritra n'ity fikambanana ity, hoe ny ray aman-dreny
mandeha miasa, vao maraina amin'ny 3 maraina milolo anana, milolo saka, mandeha any bazary, mandeha any an-tsena, mandeha mivarotra. Dia ilay ankizy irery fotsiny mipetraka ao an-trano. Olana anankiray koa verina avy any an-trano isika dia tsy misy rano, tsisy jiro, dia lasa aloha mandeha mantsaka rano, rehefa tonga ao an-trano maizina ny tanàna, tsisy jiro ao an-trano, tsy afaka mianatra. Olana daholo izany. Olana ihany koa ny tsy fananana ny ray aman-dreny asa. Na asa ho antsika tanora, tsy ahafahantsika mianatra. Tsy ahafahantsika zany mahita ny enti-manana ianarana. Dinio zany hoe inona le olana misy ao amin'ny tanàna misy ianao. Ka mirona amina fadabeazana, na amin'ny fianarana. Mirona ihany koa na hoe mety sakana mahatonga ny tanora tsy hivelatra. Mety tsy liana amin'ny resaka fampianarana ianao, fa liana ianao amin'ny famahana ny olana izay hampivelatra izay misakana ny fivelaran'ny tanora. Misy tanora mamoron-javatra ohatra, fa izy mamoron-javatra iny tsy manana reny vola akory hoentina anamboarana an'izany, hiaingana, anaovana an'ilay varotana an'ilay zavatra, anamboarana zavatra mafy amin'ny zavatra ny fonony. Olana eo anivon'ny tanora koa ohatra ny resaka fitondran-tena. Be dia be ny ankizy, ny tanora mampiasa mitoroka zava-mahadomelina. Betsaka koa ny ankizy mivarotra-tena, mbola tanora dia efa mivarotra-tena. Satria io zany ilay hoe tsy misy vola ny ray aman-dreny, fa eo koa ilay foronina any amin'ny rendrarendra. Dia eo koa ilay hoe andrakandrana. Dia eo koa ilay tanora nifindra aty amin'ny tanàna, an-tanàn-dehibe avy any ambanivohitra, dia tsisy mpikarakara, tsisy toerana hifatana, tsisy toerana hipetrana. Na misy fa tsy mahaloa an-trano, dia lasa izy mandeha mivarotra-tena. Jereo zany ny olana izay misy fiantraikany mivantana any amin'ny fiainan'ny tanora. Dia ino no hevitra entina? Fomba fijery iray izay. Fomba fijery faharoa indray dia izao. Azonao atao koa jereo fakafaka ao rehefa manontany ianao an-tanàna, manontany mpianatra ianao, manontany ray aman-dreny ianao, manontany mpampianatra ianao, makeny an-tsena ianao, mandinika, dia jereo indray tsy ilay olana mivantana eo amin'ny tanora, fa ny olana hatrehan'ny ray aman-dreny. Ray aman-dreny misy ankizy na misy tanora ao aminy, dia iny ilay olana hatrehan'ny ray aman-dreny misy fiantraikany any amin'ny tanora. Dia ny olana entinao eto zany dia olana ao anivon'ny fianakaviana mihitsy, tsy fananana asa, na fananana asa izay tsy azahoana vola manao akory, na koa ny etraketraka atao amin'ny olona izay any amin'ny sehatra izay tsy io moa ilay fomba fiteny amintsika, sehatra tsy manara-dalàna, sehatra tsy manara-penitra, io moa ilay ataon'izareo hoe formel, sy hoe informel. Dia inona ny fiantraikan'izay eo amin'ny fiainan'ilay ankizy, eo amin'ny fiainan'ilay tanora. Fantaro zany ny olana eo amin'ilay tanàna misy antsika. Rehefa fantatro amin'izay ilay olana amin'ny tanàna misy antsika, dia mijery amin'izay ianao paikady ho fampandrosoana an'ilay tanàna. Tsy fisiana internet ohatra dia sakana fampandrosoana, satria na dia izao aza ny maro aminareo manoratra hoe izay zany raha misy tsy manana internet dia ahoana no naovana ilay fangatahana. Sakana izay tsy fisian'ny fampitaovana. Dia hitadiavinao zany inona amin'izay ary ny vahaolana hoentiko manoloana an'io. Rehefa manolotra ilay vahaolana ianareo, dia mario amin'ilay lahatsoratra. Fa ilay vahaolana atao dia izao, isika dia mpandrindra, manamora, facilitateur. Izay moa zany ho anareo izay teny frantsay manavanana anareo zany. Facilitateur, manamora ny manelanelana, mandrindra an'ilay asa fampandrosoana. Izao ny antony mahatonga amin'ny teny an'izay. Reto fikambanana resam-pirenena reto, reto fikambanana fahiny reto, dia liana indrindra izy amin'ny fandraisana anjara ny olona eo an-toerana. Marina ilay fanontaniana lazainy hoe inona ny zavatra ho ataonao sy ho fampandrosoana ny fiarahamonina misy ianao. Izany hoe misy andraikitra ho ataonao zany. Fa aza adino fa ao amin'ilay soratra, amin'ilay zavatra lahatsoratra soratana, dia asongadinao ao fa ianao dia mandrindra an'ilay famahana an'ilay olona. Izany hoe mandrindra an'ilay fampandrosoana. Tsy ianao no mampandroso, tsy izay. Fa isika no mandrindra, manamora, manelanelana an'ilay fampandrosoana. Izay hevitra izay zany mila songadintsika ao amin'ilay lahatsoratra izay soratantsika. Tahaka an'izao ataoko izao. Zany tsy manao ny fampandrosoana antsika. Iza amin'izay zahanao an'izany. Zahany mitovy ianareo ihany. Olona tsotra, malagasy tsotra ohatranareo ihany. Zahanga mpitondra fanjakana, ary tsy afaka hifaninana mihitsy amin'ny mpitondra fanjakana. Reo zany eo, zareo moa no nilatsaka ho eo, dia zareo no voafidy, na nofidiana, na natao fidiana, na ho natao lany, tsy fantatro moa zany izay tena fandehany, za moa tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana. Satria moa izay aty ivelany ity moa zany dia veresin-jo tsy afaka mandray anjara rehefa tonga ny fifidianana, fa rehefa angatahana vola izay hanampy amin'ny propagande dia tonga daholo izy mianakavy.
Fa rehefa eo amin'ny fitondrana izy dia adinony ianao. Izay moa ilay hiran'ny Ricky moa iny adinony ianao hoe Ricky moa izy sa Samuel? Ricky ka. Asa tsy tadidiko intsony ilay izy na Ricky na Samuel. Fa ny ataoko dia izao, izaho tsy mahaka ny toeran'ny mpitondra ary tsy haka ny toeran'ny mpitondra. Mpiandraikitra an'izany resaka vatsim-pianarana, fikarakarana vatsim-pianarana izany. Tsy andraikitra izany, tsy azoko izany, tsy azoko atao izany, tsy notendrena amin'izany aho. Ary tsy mpiasam-panjakana na vondro na mikarama ao amin'izany. Fa ny ataoko dia ilay hoe manamora, facilitateur, manokatra varavarana. Izay no fomba fandraisana anjara ahafahako mampandroso an'i Madagasikara. Dia tahak'izay ilay hevitra ampitainao. Ianao izany no mahita ny hevitra. Miainga avy amin'ny fanadihadiana izay nataonao. Dia ny ataonao indray manamora an'izay fanovana eo anivon'ny fiarahamonina. Izany hoe mila songadinao amin'ny lahatsoratra falazainao hoe ity rafitra atao. Raisintsika izany ilay ohatra n'ilay hoe ny ohatra nareo izany hoe be dia be ny tanora ankizy mandeha mianatra tsy misakafo. Be dia be. Dia manome ianao izany statistika araka ny fanadihadiana izay nataoko. Eto amin'ny fiarahamonina izay misy anay, dia omenao ny datina taovanao ilay fanadinana. Tamin'ny olona 100 izay nanaovako fanadihadiana. Ireo olona ireo dia tsy nofantenana ka hoe izay tiana antaniana ihany, fa ny fomba nifidianana azy dia izay olona nifanena teny amin'ny arabe ka noezahana hisolitena avy amin'ny mpianatra, avy amin'ny ray aman-dreny, avy amin'ny ray, avy amin'ny reny, misy olitena mpiasa, misy olitena mpandraharaha, misy olitena mpampianatra. Izany hoe voasolitena avokoa izany ireo olona rehetra hita ao anivon'ny fiarahamonina. Tamin'ny fanadihadiana izay nataoko dia hitako fa tamin'ny olona 10 izay nanaova nametrahana fanontaniana. Dia nilaza izy ireo fa na izy no niaran'ilay toe-javatra na mahalala olona iaran'izany toe-javatra izany, dia ireo olona 10 ny ametrahana fanontaniana ireo dia nilaza fa ny 570 amin'ireo dia milaza fa mahalala na koa ry zareo mihitsy no mahalala olona izany mandeha mianatra tsy misakafo, na ry zareo mihitsy no mandeha mianatra tsy misakafo. Miainga amin'izay fanadihadiana izay. Satria zava-dehibe ny fanabeazana, zava-dehibe ny sakafo maraina na sakafo atoandro, alohan'ny an-dalana hianatra na mandritra ny fotoana ianarana sakafo atoandro. Tsisy saina hamokatra raha tsy misy sakafo tafiditra ao am-bava. Tsisy saina hamokatra raha tsy misy ilay sakafo mamelona ny aina. Tondra an'ireo vitamina rehetra ilain'ny vatana, ireo sira mineraly ilain'ny vatana. Raha tsy misy an'izany hohanina alohan'ny hianatra dia mivenjivenjy foana ny fanahy. Venjivenjy foana ny kibo moa izany dia maneno mikaroka, tsy mifantoka amin'ny saina ny fianarana, fa dia mandeha mianatra fotsiny ilay tanora. Tsisy ny inona tafiditra ao an-tsainy. Tonga ny an-trano izy reraka, nefa izy mbola andeha hitady rano hatsaka rano, ny jiro koa mitapaka, telefônina radio moa izany efa tsy mandeha, dia tongotra be vao mahita rano. Tsy hoe paosy teo izany zao fa dia efa tongotra be vao mahita rano miaraka amin'ny bidon mavo, daba mavo, apetraka amin'ny asa io na amin'ny 7 arivo io izany ny anjehana an'ilay rapitso amin'ny andeha amin'ny 3 maraina. Iny izany azavainao ohatr'izay ilay zavatra. Manoloana an'izay zavatra izay dia maro ny ankizy tsy misakafo. Ny vahaolana arosoko rehefa nifandinika tamin'ireo mpiara-miombona antoka, ireo olona rehetra liana, stakeholders, ireo olona rehetra izay manana faniriana lalina na voakasika ity toe-javatra ity, dia mandroso sosokevitra ahako fa hanangana toerana fisakafoanana, fandrahoana sakafo sy fisakafoanana ao amin'ny tanàna izay misy anay, ka andanan'ireo ankizy rehetrarehetra izay hianatra hisakafo. Io tetikasa io dia iarahana mientana amin'ny mpiara-monina. Mandray anjara amin'izany ny ray aman-dreny, mandray anjara amin'izany ihany koa ny fiangonana, mandray anjara amin'izany ireo mpiara-miombona antoka, ireo mpandraharaha, ary ilay vola izay ho azo atolotra ireo dia hanampy anay eo amin'ny fampitaovana. Fampitaovana no ilanay azy mba hahafahanay manana fitaovana maharitra izay ho ampiasaina hatrany. Tsy misy karama ho alaina amin'ny vola io. Zavatra izany mahafinaritra ampanome vola. Ny filazanao fa tsisy karama ho alaina amin'ny vola. Fa ny volany rehetra dia mivadika tetikasa amin'ny vatana avokoa. Izany hoe ny olona tonga dia mandray tonga dia misitraka amin'ny vatana amin'ny vola izay omeny.
nisy fitsinjarana andraikitra sy fitsinjarana ny fitondrana ny latsakemboka zany fitondrana ny andraikitra eo anivon'ny fiarahamony. Ny ray aman-dreny na dia ao anatin'ny fahasahiranana aza satria zareo zany tsy manana ny entina hivarotana, tsy manana vola hividianana sakafo, dia ampifandimbiasina mikarakara sakafo. Isy rafitra mapetraka izay ny ray aman-dreny ihany koa no manampy amin'ny fanaraha-maso sy ny fanatanterahana ka mifandimby ireo ray aman-dreny eo amin'ny fokon'olona, eo amin'ny fokotany misy anay mahandro ny sakafo, miantsena, maka kitay, mahandro, mizara sakafo. Dia tonga eo ny mpianatra sakafo dia mandeha mianatra izy. Fiaraha-miasa ilay mpianatra kosa izay tolorana sakafo, mena sakafo dia manana andraikitra amin'ny fiantohana fanatanterahana ny fianarana ara-dalàna sy fampiasana. Inona ny rafitra mipetraka koa amin'izay? Isy olona izay ho ampiasaina zany ireo olona ireo indray hanara-maso ny mpianatra rehefa avy mianatra izy, hanampy azy amin'ny fanaovana ny devoir, fampiasana, ny tomody sy mamaky boky ho azy ireo, ary indrindrandrindra manampy azy ireo ihany koa fanatanterahana izay fikarohana, fanampianazana fikarohana na ny fampiasana izay entiny avy any am-pianarana. Rehefa vita zay ilay ankizy vao mandeha mody. Asongadino zany fa ianao dia olona mahalala ny olana eo anivon'ny fiarahamonina. Faharoa, ianao koa zany tsy le olona nanofy dia zao rangahy dia voavahanay ty olona ty olona ty azafady zao dia voavahanay le olana, fa ianao dia ny fampidinika teo anivon'ny fiarahamonina ary mandray hainao no mampivondrona ny olona rehetra ao amin'ny fiarahamonina handray andraikitra ho fiatrehana ny olana anankiray izay hatrehana eo anivon'ny fiarahamonina izay misy ao. Fomba iray izay, vahaolana iray izay nomeko izay ahitanareo hevitra. Raha ohatra ndraiky ahitantsika fa resaka fandriam-pahalemana indray ny olana, manahaka ny ankizy andeha hianatra, any foana zany atodintsika amin'ny resaka tanora foana ilay fampandroana satria izay ty vondrona ity. Mijery zany nareo sehatra ahafahana miresaka manokana ny tanora, zavatra mahakasika ny tanora, izay no alamina, izay no vahana dia mandroso ilay fiarahamonina misy antsika. Izay zany no fomba entintsika malinana io fantahina io. Averiko le fantahina dia raha omenay an'ity voly tianao ozy 700 tapitrisa eo, ray ambelanja 3 tapitrisa ariary, inona ny fampandrosoana tianao hitranga ao amin'ny fiarahamonina misy anao? Dia ny fomba iaigantsika zany dia milaza isika, tsika zany tsy tonga dia mamaly an'ilay fantahina fa asongatsika ny dingana anarahana na tonga nahitantsika an'ilay vahaolana. Zany milaza isika hoe nataoko ilay fanadihadiana teo amin'ny fiarahamonina, na vokatry ny fandiniana natao, zao ny olana eto amin'ny tanàna misy anay, zao ny olana eto amin'ny tanàna. Ny vahaolana hitako tamin'io dia ity, ary izay vahaolana izay dia efa nentiko teo anivon'ny fiarahamonina, nakana hevitra tamin'izy ireo ary vonona natanteraka an'izany hiaraka amiko ny fiarahamonina misy anay. Ny anjarako mpitarika ary manamora an'ilay asa, ireto avy no mpiara-miasa amiko amin'izany. Ianao zao tsy ianao no tompo-kevitra, mpanapa-kevitra, fa ianao no mpanetsika, facilitateur, miaratsiny amin'ilay fampiasana ny teny vahiny satria zay zany mety manavanana ny hafa fahazahoana azy. Ianao zany manampy amin'ny fahazahoana, famorona n'ilay vahaolana sy ny fanatanterahana azy. Dia aza adiny foana ho iaho ny zavatra tiantsika songadina dia zao: le tanora ny ao am-ponao, le tanora ny ao an-tsainao dia rehefa voavaha isika ity olana ity dia hisy fandrosoana lehibe goavana eo amin'ny fiarahamonina misy antsika. Zay ary le tapany farany amin'ilay fantahina. Ahoana ozy no ahafantaranao fa mahomby ianao? Ahoana no ahafantaranao fa mahomby ianao? Inona zany maridrefy? Inona maridrefy ahafahanao ilazana fa mahomby ianao? Dia eo amin'izay zany zao no ampiasantsika an'ilay antsoina hoe SMART, SMART, SMART. Io SMART io dia fandrefesana ny fahombiazana, fandrefesana ny tanjona izay napetraka, dia jerena hoe amin'ny alalan'io ilay mari-pandrefesana io zany anamaridrefy SMART, SMART io zany no ampiasaintsika, anisany be dia be ilay izy, fa io zany anankiray azontsika ampiasaina andrefesana ny fahombiazantsika. Ahoana ny fomba naovana an'izany? Le S zany dia entina ilazana hoe mazava tsara, spesifika, voafaritra mazava tsara, mazava tahaka ny masoandro be lohataona, tsy misy
mampiahiahy. Zay le marika fandrefesana anankiray. Zany hoe inona le tanjona? Tanjona de mametraka, raisiko le lakozia teo, mametraka anangana lakozia isika. Tanjona ray zay fa ny tanjona tena lavitresaka de zao tiantsika isa de hoe ankizy salama mandeha mianatra. De ny tanjona iainana andavanandro antombotr'ezaka na apoto-maso zany apoto-moteo de zao ankizy voky, ankizy salama. Ahoana ny fomba ametrahako an'izay? De apetraka mazava tsara hoe refesiko, afantariko, voafaritra le izy de misy fomba ahitana hoe ahoana moa ny afantarako zany fa ny sakafo le olona. De misy zany fanamarinana fandraisana anarany anony mpianatra tonga dia fandraisana ihany koa ny sakafo zay nohaniny. Mazava tsara le izy voafaritra hoe zato ny mpisoratra anarana. Ankehitriny androany de nisy 12 tonga tiany sakafo nohaniny. Azo refesina. Inona dika zay? Inona le azo refesina? Inona ny tiantsika ambara am'zany hoe azo refesina zany? Inona ny fomba ampiasainao zany ahafahanao mandrefy azy mesurable? Hoe ahafahanao zany mandrefy azy. Inona ny maridrefy ny masotsivana ahafahana? Dia isa ohatra, isa. Mampiasa isa. Na ny atsara an'ilay sakafo nentina de sakafo atolotra. Io azontsika jerena amin'ny lafiny karazana lokon-tsakafo eo ambonin'ilay vilia hoaniny hinanan'ilay ankizy satria ny sakafo izay ahitana ny lokon-tsakafo rehetrarehetra dia antsoina hoe sakafo feno. Satria ahitanao avokoa ireo tsimokana zany ireo izay ilaina vitamina, sira mineraly izay ilain'ny vatantsika. Fomba andrefesako ahafantarako ihany koa fa mahomby zay dia zao zavatra azo tanterahana no ataoko. Zavatra azo tanterahana no ataoko. Inona le zavatra azo tanterahana? Tsy zavatra nofinofy, revingaditra, mialatsiny, na koa makety ampanofisana olona, fa zavatra tena mazava tsara mihitsy hoe nolotra sakafo isika, misokatra amin'ny fito maraina ny fampisakafoanana, mifarana amin'ny valatsaka fefany, mandeha mianatra ny mpianatra. Mazava, voafaritra, mazava tsara, hita amin'ny asa. Eo koa zany le hoe azo tratrarina tsara le izy zany, tsy nofinofy, ary ny farany dia azo atao amin'ny fotoana voafaritra, amin'ny fotoana mazava tsara. Voafaritra amin'ny fotoana mazava tsara. Ireo zany no anisan'ny fomba ampiasaintsika zany rehefa andrefy an'ilay asantsika zany isika. Io zany ilaintsika mahalala an'izay ary ilaintsika ny mampisongadina an'izay tiantsika zany zareo ahalala hoe tiantsika koa porofona amin'ilay mpandinika an'ilay ino tianarana moa ilay mandray an'ilay fangatahana fa fantatsika ny zavatra resantsika. Fantatsika tsara ny zavatra resantsika. Zay zavatra resantsika zay zany de tiantsika aseho anazy hoe ty mpianatra tika tsy mba mpianatra fahatanytany, tsy olon'olom-paona fa tena mbola tsy manana lisansa akory izy fa vao hanomboka lisansa de efa hainy ny mandrefy ny tombana na ny tanjona zay tiany tratrarina. Io zany fomba anankiray, fomba ahafahana mandrefy fomba ahafahana mandrefy ny tanjona na ny asa vita zany ireo. Fomba anankiray. Fa misy maro izy fa io zany no ampiasaintsika aloha androany. Manaraka atsika de mbola ampiditra lohahevitra anankiray hoe fomba hafa ihany koa zay azo ampiasaina andrefesana fahombiazana. Anisan'izay ohatra azontsika resahana ao anatin'izay ohatra ny fakasitrahan'le olona de ny fandraisan'le olona hoe tena anazy mihitsy ilay tetikasa. Ohatra anankiray zao zay. Ahoana fomba ampiasana an'izany? Ilay olona mihitsy no mandray an-tanana ny fananany azy. De anisany koa fomba fandrefesana ihany koa le hoe fandraisana anjara eo amin'ny fanatanterahana an'ilay asa. Asongaditsika zany ny fomba ahafahantsika mandresy mahalala fa mahomby izy. Tia resaka ny totanisa ny reto mpitsara tohitohy. Tia resaka ny totanisa. Raha vao mampiasa ny totanisa ianao statistika de tena tia.
Any amin'ny filazana an'ilay olana zany ianao dia efa mametraka fanadihadiana sy nataoko zao anisan'ny olona afaka fanadihadiana, zao ny vokatra. Eo amin'ilay vahaolana tolotra ao dia mieritreritra zay anangana toerana, ary ilay toerana io tsy mbola tsy hatsangana akory fa efa nisy olona noresanay hanome trano malalaka isakafoanana. Mahazaka ankizy 500. Zay le resaka totanisa, tsy mampiasa hoe maro fa tena mazava. Ary amin'ireo 500 ireo avoaka ny statistika ankizy kely, ankizy vavy. Zao isany, ankizy lahy zao no isany, ary zao ny elanelataonan'izy ireo. Zavatra tena mipetrapetraka ny antsika. Petrapetraka ny antsika ny zavatra atao. Avoaka antsika tsara ny totanisa rehetrarehetra. Dia karakara sakafo izahay dia ny ray aman-dreny rehetrarehetra no mandray anjara ka ampifandimbiasana fandraisana anjara ny ray aman-dreny isan'andro, dia isy ray aman-dreny 50 ho tonga eo amin'ny fandorana fandrahoana fiantsenana, fandrahoana fandorana an'ilay sakafo. Amin'ireo ray aman-dreny 50 ireo, reto manao an'ity mahandro, mitsena, manolotra sakafo. Manantena ahita ankizy 500 isan'andro izahay, ary vary zao tsy haiko zany na firy taona ny vary hohanina ankizy 500, mpianatra 500 zany isan'andro. Avoaka le atotanisa, ary amin'ilay fandrefesana dia apetraka ihany koa fa isan'andro refesina ny vokatra amin'ny alalan'ny lanja ny sakafo nandrahoana, isan'ny ankizy ny sakafo, refesina ihany koa amin'ny hafalian'ny ankizy izay mipoitra ao, vita sakafo dia jerena ny fahalisy na nalahelo fa mbola te hinana faly fa voky izay fomba lazanao anazy eo. Na koa refesitsika ihany koa amin'ny alalan'ny fienan'ny tany fijanonana tsy fankanesana ny ampianarana, tsy fahatongavana zany mianatra. Refesina amin'izay koa ny fombiazana tany fienan'ny zaza marary, zaza safotra, zaza mandoa, zaza mivalana any ampianarana. Zany rehetra zany azontsika ampiasaina andrefesana avokoa ny fahombiazantsika. Zay le lahatsoratra arafina zay rehetrarehetra zay asongadinao zany fa ilaina tokoa le vola avy any aminy anaovana ny vidianana enti-manana fampitaovana. Fa asongadinao koa fa olona tsy mitaraitana miepaka na mipetrapetra-potsiny isika, fa aseho zay lohahevitra zay fomba fijery mpiara-miambonamboka, partenariat. Amin'ny teny anglisy izy dia partnership, mpiara-miambonamboka isika. Asongadinao ihany koa fa ianao no mpitarika, leader, fa ny asanao mampitarika ianao dia facilitator. Ianao zany manetsika, manamora, ary inona koa mampietsika ny ambom-po, manetsika ny ambom-pon'ilay ray aman-dreny, motivator, manetsika ny ambom-po, manetsika ny ambom-pon'ilay ray aman-dreny, ny ampon'ilay tanora, ny ampon'ilay sekoly, mba ahafahan'ilay tanora ho tonga amin'ilay sakafo, ahafahan'ilay tanora koa rehefa misakafo izy hianatra tsara. Zay zany zavatra ataontsika io. Soratanao zay ataovy arafeto amin'ny teny malagasy io, apetrapetrao tsara, aoka mihitsy hisy lojika. Aviato dia mankato dia makaria dia tongaria dia mijanona keto. Zay atao mazava tsara, apetrapetraka ny lojikanao, soraty amin'ny teny gasy, ohatra manahirana manao azy amin'ny teny angalisy dia mitadiava olona noratra azy amin'ny teny angalisy amin'izay avy ao. Iny ilay lazaiko matetika, asao sakafo izy zao, rangahy mba ampio amarina tain'Andriamanitra ianao, mba ampio afady zao, tsy mampaninona fa milatsaka sitrapo mihitsy aza mbo hitondra gote ho anao. Zava-dehibe ny anaovantsika an'izay, ilaintsika zay zavatra zay. Nahoana moa no ilaina zay zavatra zay? Ilaintsika zay ny mampisongadina amin'ilay olona. Ilaintsika ny mampisongadina amin'ilay mpanome ny vola, fa isika dia afaka mitarika hetsika fampandrosoana ao amin'ny fiarahamonina misy atsika, izay ny tanora no manetsika azy ary ny tanora no mitantana sy manamora azy. Zay ny zavatra soratantsika, zay ny zavatra ataontsika, dia iny no asehontsika aroatsantsika any amin'ilay fangatahana. Ny rariko antsika zany dia mba avitantsika n'ilay lahatsoratra efa nomena sopapa zany tsika, sady toy ny amin'ilay karazana zavatra soratana tao le lazaiko teo reny nomena sopapa isika, dia anjara antsika amin'izay ary ny manatanteraka ny asa, ny rarinina dia ny avitantsika soamantsara ny asa, ary ny ahatongavantsika ny ahavitantsika ihany koa ny azahoantsika an'izany
vatsim-pianarana izany zany no faniriana lalina atao amiko ary faniriko mba hahatonga antsika izay mandray anjara amin'ity resaka vatsim-pianarana ity mba hahazo ny zavatra izay irina sy vatsim-pianarana izay angatahantsika. Dia rehefa mba mahazo ianao dia mba ilazao zahay fa rehefa voalaza dia manao fety, manao arôzazy izay mianakavy. Iny izany anisan'ny fomba mba ahafahana mifaly satria mahomby ianao. Izay ara-fandarana androany larana 720 iresantsika ny lahatsoratra izay soratantsika izany, lahatsoratra izay ataontsika. Valo ilay fanontaniana hoe raha omena ivoly ianao 17 tapitrisa iray amby lanja, inona ny fampandrosoana tianao atao anivon'ny fiarahamonina misy ianao? Hizahavana hisitraka amin'izany amin'ny fomba ahoana no hisitrahany ary koa ahoana ny fomba fiasanao ahafantaranao fa mahomby ianao. Vanintsika tsirairay ireo fanontaniana ireo arafintsika ao anatin'ny lahatsoratra iray pejy na 2 pejy eo dia atambatsika amin'ny fangatahana izay ataontsika. Aza adino fa voalohany volana May ny daty farany fametrahana ny fangatahana amin'ny teny anglisy no anaovana ny fangatahana. Mangatah fanampiana amin'izay olona mahay teny anglisy mba hanampy anao hanoratra ny fangatahana. Eny amin'ny fa dia samy tain'Andriamanitra isika mianakavy, misaotra tomboka maka sitraka tomboka vavy. Samia hoela velona. Ary sanatria ny vavana tiany lela ka tsy tanteraka ny fangatahana tamin'ity na tsy nahavita nagataka tamin'ity, manana heritao nangarangidiny ianao any manana fa manomboka amin'ny volana Desambra izy io no misokatra hatramin'ny faran'ny volana Marsa dia afaka mametraka fangatahana ianao. Manomana izany ianao dia izao an'ireo antontan-taratasy ilaina sy ny lahatsoratra izay mila ataonao dia amitaonao avy ianao mametraka azy ary raha sanatria ny vavaka tsy tratra intsony ny amin'ity tompony. Zay ary fa dia samby tsara antsika mianakavy. Misaotra hatrany ny radio AZ radio télévision, misaotra ihany koa ny teknisianina mampita ny feo any amintsika. Misaotra antsika rehetra ihany koa izay miaino sy manaraka tsy tapaka an'ity fangatahana ity. Fa raha tsy teo ianareo dia tsisy antony sy ny fandarana. Ary eto koa dia manoatra fisaorana ireo mpikambana mahafatrapo mavitrika ao amin'ny hetsika asa ao an'i Madagasikara amin'ny fanaparitahana an'ity fandarana ity sy ny fanohanana ihany koa ireo tanora izay mandray anjara mavitrika amin'ny fampandrosoana ny tenany, ny ankonany ary ny fiarahamonina misy azy ary indrindra fa ny firenena izay misy antsika. Mirary soa tompoko samy tain'Andriamanitra avy.